Finday cadeau! Smartphone vaovao be S Prime. Finday raitra ifandraisanao maharitra amin'ireo akaiky anao amin'ny vidiny 399 000 ariary. Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifan'ilay ho anao. Elah ty re ka labady be torimaso mihitsy le aza. Ahoana le ty ah? Fa tamin'ny firy le izy vao niala tao le aza? Za zao, za io tamin'ny 12 alina niala tao. Tamin'ny 4. Tamin'ny 4 ialahy vao niala. Fa zavatra tsisy dikany io amoza amoazalana io a, tena. Za le niala teo iny zany de nifoha tamin'ny 5 maraina azon'ny lahy zany, de avy any Ampasapito aho zao no naka aty, am firy zao? Zao zao am 3 latsaka zao azon'ny lahy zany. Tamin'ny firy ialahy niainga tany Ampasapito? Tamin'ny 6. De ho akaty Ampitatafika? Ah! Fa ze mifanela tamiko rehetra lazaiko anlah, aza matory aloha lah, aza matory aloha lah, fa nanomboka avy any Ampasapito aho zany no nandeha tongotra azon'ny lah, fa tonga aty, fa mampime kely ty zany, ze mifanela amiko rehetra tonga de omeko anle hoe omby, izy io zany jerevako tamina ino ty fanadihadiana tamin'ny tele izay, hoe ny olona ozy izy raha ohatra ka olona tsy mifankalala zany an. De hoe manadala le olona anakiray le tsy fantatra izy de miala fotsiny raha ty aloha hendry le olona am'zany tsy fantatra nahoana fa le ankiray tamin'ny voalohany hitako lavalava be lava tsy takana may zay tonga de nomeko hoe valala hoa sady nitraka be ohatr'izao le izy lava may ohatr'izao tonga de nihataka fotsiny de lasa de ndeha any aza ndeha any za de nisy tôbila ankiray ohatran'ny tôbila fotsifotsy be zay mijanona eo akaikina trano be ankiray zay de misy mibaty entana. Jerevako le akra izay le aza somary manao an'izao ny adala an'izao tonga dia natoniko akaiky bitro be lohalika lasa hoa fa tsisy sahy mamely tontondry ahy zalahy andeha ihany aho zany dia tonga teo an'ily ty izy eo avaradio zany teo nahita bady akra ohatran'ny vokony izay ohatran'ny vokony ohatr'izao dia natoniko akaiky toniko akaiky. Dia vao nanatona aho dia nijanona i dala dia banjiny i dala ohatr'izao aho. Banjiny i dala roa tak eo zay. Kankana hoa le aza. Tonga dia omeko an'le hoe kankana. Fa niala ho azy fotsiny fa tsisy samalely zany le Mbola kamo miady amin'ilay ny olona. Tsy kamo zany ny olona fa matahotra azy zalahy le ty ah. Dia hitan'lah zany iny akaikikaikin'Ankady fotsy iny aho zany efa manomboka reraka aho zany an. Nisy rangahy zay ohatran'ny botsina be nijoro teo le dala. Ho za ke tia akra ity za moa zao inona zao mitovitovy amizao a! Na toniko akaiky amizay le aza sady nilahatra ohatranao zany ohatr'izao zany zay ry lahy zany eo todiako tampoka ohatr'izao tonga de omeko an'izay kadradraka tonga de omeko kadradraka mialala fotsiny tonga de lasa fa le te be dia be zany le izy azon'ny lahy zany misy an vitsika Misy an'le vitsika le fa le tao lalan-kely zany, le ohatran'ny le le mikitra be le izy, tonga de omeko an'le vitsika sady lasa fa le farany tena nampiomehy ahy zany tetsy Antatsy, akaiky le vavahady ao, akaiky le vavahady be ao. Andraso aloha, andraso aloha e! Fa ahoana aloha fitrangan'le fanaovan'lah an'le izy e? Le izy zany matetika zany Mitsangana ve le olona? Mandeha ve le olona sa mipetraka koa? Matetika zany ny mitsangana zany izy an. No hitako fa za ve ndeha hitsofotsofoka anaty tranon'olona any na anatina restaurant zany na hotely, ve zany mitsangana, mitsangana elah zany e, mitsangana elah, mitsangana elah, eo zao ohatra zao le farany le lazaiko an'lah zao ohatra zao, eto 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 elah zao, io zao nitsangana teo izy an, de za zany tonga de nataoko moramora ohatra sa ohatran'ny hoe samy miandry bus eo zany, eo zany de ataovy à croiser les bras zany lah zany, eo zany tonga de omeko an'zay, kadratra! Sady ataoko ohatr'izao. Fa fantany hoe izy le izy. Ie, tonga de reko an'izao. Kadradrako. Fa za aloha lazaiko an'lah zany le. Fa tsisy sahy zalahy. Fa le tatsy am-bavahady tatsy a. Le tao tena anisan'ny tena. Le izy zany le ramatoa zany jereko lavitra io ngoda be. De somary ohatran'ny manao zao izy satria izy ohatran'ny mihetsiketsika gauche droite eo zany. Natomboka akaiky. Ohatran'ny ah izy zany mitodika akaty izy, mitodika akaty izy, ohatr'izao. Natomboka akaiky ohatran'izao mihitsy le aza. Omby vavy be ronono! Tsy mamaky antoka. Ah. Kely eh. Misabaka kely ange. Ah. Misabaka kely lah. Ah, zao. Zao. Lava. Ah. Zao zao misabaka tsara lah. Ah, ohatr'izao mihitsy Atao le. zao. Ohatr'izao. Ohatr'izao mihitsy le. Ah, tena misabaka tena wa ela. tena Tena tonga azy mihitsy lah. Ataovy ilay izy ty, ataovy ilay izy ty. Atao le molotra lah ka, molotra lah to. Ah ratsoka. To ohatran'ny tanana. De mitsaka ary lah. De miteny teny ny vavy be ronono. Omby vavy be ronono. Marary, marary. Ye, tena marary aza. Sot, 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 sot. Tonga mahatonga lahy tonga de ohatran'ny mamely le ah. Sot, sot. Ka bandy Eo, eo, zay, zay, zay. Ka olona rehetra tany aza tsisy naseko Ah, misabaka amizay ndray lah. Ah, sao de mbola asiany lahy indray le aza. Zay lah aza misabaka lah. Ampitodiha lah ty. Totô. Eno ampitodiha lah ty. Somary miondrika indray, miondrika lah fa marary io. Miondrika lah. Todika ty lah. Traka kely lah. Traka kely lah. Totô. Miondrika kely. Teneno amizay aloha mivavy be ronono. Mivavy be ronono. Kay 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 kay. Very lah ty. Nga tsy omena daka ato. Very lah ty aloha. Tianao omena ny daka lah. Ah, tsy zany izy. Fa ahoana moa mahatonga lahy mamely ty le aza? Mitovy amin'iza hoa le zao teo. Ary mitovy amin'ny lahy zao mihitsy le aza avy atsy le aza. Kay. Miala zany. Ah. De tsy fantatra hoe iza le olona. Ha? Azafady, ay mamalahy zany izy io. Azafady eky. Tena azafady. Tsy omby vavy be ronono aza zay. Eo ihany tsika aloha. Nona be milaza aminao fa premierisation. Qu'est-ce que le premierisation? C'est le ramora vonona tsiro akoho. Akoho inona? Akoho tamatrano angamba. Aiza akoho? Ça, c'est le nouveauté goûter premier. Ataovy milay. Mampody ny very io. Zarao le milay ty ataovy milay. Ke eh. Ahoana? Tsy aleo miala eto amin'ity lobolobo ity. Ha? Avela aloha, avela aloha. Ah, Ampiseho aloha ny tananao e, ampiseho ny tananao, ampiseho aloha ny tananao e. Ampiseho ohatr'izao, ohatr'izao, ohatr'izao. Azafady a, azafady a, azafady a. Eh, tsisy marika, tsisy marika ianao ko. Marika inona? Kiraronao moa za moa tsy hanala an'io fa tsisy marika. Fa inona problème lahy ty? Manino lahy? Manino lahy? Anareo ve mba maharaka vaovao sa tsy maharaka e? Ha? Satana! Ny Pasitera efa niteny mihitsy hoe maro ratsy ny Satana. Satana zao. Ah, miarahaba an'le le olona ery aho fa inona ary ty ataonao ty? Ah, tsy, hitanao zao fa tsy fatokisana mihitsy ny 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 fiainana, ny fiainana. Ny Satana zany miroborobo fatratra izy. Hitanao Satana? Ouh, mampatahotra. Io nge tsy mabokona zoky e. Tsy mabokona io. Satana manao magie anie. Zay Magie. Efa nahita angaha ianao? Na ny boky. Inona no mampitahotra anao amin'izay boky any? Satana zany. Devoly. Aiza misy an'izany? Any any amin'ny afobe. Tsisy an'izany. Satana zany efa lasa any amin'ny afobe zany. Azonao zany? Azonao? An? Zavatra tsy zavatra maivana kely. Inona? Aiza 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 aiza. Aiza? Aiza? Aza manaiky. Tsisy an'izany fa zavatra tsisy dikany zany. Mampatahotra marina marina. Satana. Magie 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 mpanao magie nge satana e magie magie. Ovina? Ovina? Tsy ho fantatra. Anao zany tsisy ny satana efa any aorianako any, any, efa any izy. Aka za zany tsy ho any aoriananao any mihitsy a. Tsy izany efa any efa efa any amin'ny solifara any izy efa resy. Efa resy zany satana zany. Inona atahoranao an'zany? Zavatra tsisy dikany. Teneno daholo fianakaviana zavatra tsisy dikany zany. Rehefa mijoro tsara ianao a, za ty a, tsy resinao ako a, miaraka am'le avo indrindra ianao. Tonga de ianao no maresy. Fa tsy hoe zavatra ohatr'ireny zavatra tsisy dikany ireny, manakorotan-tsaina fotsiny. Teneno ny ankizy, teneno ny fianakaviana hoe aza manaiky matahotahotr an'izany. Zay le izy, tsisy dikany io zatra maivana io. Fa enao mihitsy zany, lohanao mihitsy no efa maivan-doha, maivan-doha enao. Zay anie mahavoa anao Razoky. Vao tenenin'ny olona hoe eto misy biby an, dia tsy sahy mandalo eo. Zay izy zay. Fa mba miresaka le problème aminao a, de de ny anao tonga de sermon lava be de wawawa. Sermon lava be zany fa le izy mila mijoro amin'ny maha olombelona anao dia matanjaka tsara anao, mafy saina tsara. Ny anao ve olombelona ve de haresy an'i satana? Ka ny ahy tsy tiako mihitsy vao maheno zavatra kely ohatran'iny amin'ny vaovao, amin'ny radio, amin'ny gazety, amin'ny télé, tonga dia efa mivarahontsina ohatr'izao. Amin'ny firy izao anao maniditra trano amin'ny hariva, amin'ny firy? Zay ve? Amin'ny 2, amin'ny 4, dia efa mihidy ny trano. Hum, dia feno lakroa, feno lakroa be dia be aminao. Miala tany re satana, miala tany re satana. Hum, tsisy dika izany. Aza miditra amin'izany ianao, amin'ny 10 alina vao manidy trano. Mbola mijery télé, mbola mijery baolina. Maizina be, maizina be. Hum. Amboarina ny atidohan'lah ty. Inona ity anatin'ity loha be an'lah ty iny io? Inona io? Loha be fotsiny. A? Loha be fotsiny eny lah. Loha lah fotsiny ngeza be fa tsisy zara matahotra elah. Mba tsy matahotra elah. Za zany tena tsy tadidiko intsony zao zavatra tokony lazaiko aminao fa. Voanao. Tsy andrasana fa rehefa tadidiko ilay izy dia miverina fa ianao tonga dia za mba miteny zavatra kely ohatran'ny hoe sermon lava be ohatr'izany ny anao dia tsy zaka lohako izany fa ny sermon aloha izany dia. Zavatra tsisy dikany zany vao tenenin'ny olona amin'ny télé, amin'ny radio. Ino ino. Matahotra daholo ery an-trano rehetra rehetra. Fokontany iray manontolo. Nga ianao matahotra ihany e? Any voaka any. Ny zany. Pakopakopako lohanao ty. Pakopakopako. Ay, ay. Ianao zany mihitsy. Ary zay mahatonga an'io tokantranonao maimbo be ohatran'io. Ao an-trano ao nareo mivoaka. Hum? Mangery eo nareo. Ta télé fibrée. En ce moment, abonne-toi à la fibre. Telma t'offre la box Telma TV, plus 3 mois d'abonnement à tes chaînes préférées en top qualité. Ça, c'est Dual Play. C'est à partir de 149 000 arrières TTC par mois. Rends-toi en Telma Shop. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Hitanao teo, torak'e, natolotr'i Nirimage.